Gasy tia tantara gasy. Ny tody tsy misy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Vanintsoa. Miravo. Anjariliva. Ioly. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Aiza ihany ary ity dadanareo ry Tomona? Ny andro ity efa ny 10 alina, ato an-trano tsisy niniana. Nefa ny dimby ity dia manavy be mihitsy. Iza intsony ny dokotera indray amin'izao ora izao nefa ry neny? Tena mety tsisy intsony akia. Izany dada fa tonga. Voaiko? Ie, ndeha voay. Za mbola mitrotro an'i Dimby. Anontanio tsara aloha sao tsy izy an. Ie. Dia izao. Za ihany retsy a. Tena alina be ary reto vao afaka. Fa naninona e? Ka tsy namelan'ny patron be nge e. Misy asany tsy maintsy novitaina tao mantsy. Fa ty aloha ny vary karakarao ry Lalaina. Dia misy laoka masaka kely nentiko io. Dia atao ahoana ity zaza manavy be ity e? Ka omeo izay ambim-panafody ao aloha izy e. Sady tsika ange efa naka vola tany nitondrana azy e. Mino aho fa tsy hanome intsony Ratrema raha mbola miverina any ko. Ka ty izy mbola tsisy fivoarana ihany ange e. Fa nga moa tsika koa misambotra fa tsy miala amin'ny karama ihany e. Aretina ity fa tsy sitrapo tsinona ko. Asa aloha e. Aleo rahampitso izany ka aiza intsony izao alina be izao, inona no atao amin'izany? Aa, aleo hiaraka aminao any mihitsy aho ka. Avia mba ampio kely ary Tomona a. Eny ry neny a. Ô ry Lalaina a, mifohaza e. Tena loza ity. Amin'ny 8 ange izao e. Tena tondratrema mahita ny angamiko aho anio marina. Ka reraky ny niari-tory tamin'ny dimby kely alina koko. Tsy nahatsiaro ny andro maraina intsony. Ah, aleo aloha io manaingana ary e. Fa Tomona angaha tsy hianatra? Fa angaha tsy nitenenin'i Neny tamin'i Dada ilay hoe voaroaka ekolazy aho e? Andrekako. Hay koa ve nisy an'izany e? Ka adinoko ny teny tamin'i dadanao e. Ny saiko koa efa miasa akia. Ô ry Tojo a, tena mbola tsy nihena mihitsy anie ny hafanan'ity zaza ity e. Tsapao ange e. Ao e. Oh, hay tokoa ny marina. Aa, andao mihitsy handeha ka. Aleo tonga dia hiaraka aminao any izay mianaka. Amin'izay hitany tsara soa tsy hanome izy. Tomona, Ahoana ne? lasa izay fa ataovy eo aloha ny raharaha a. Ihany ry Neny a. Lasa le sinoa fa tsy nahandry tsony Ratrema a! Fa aiza foana ty Tojo e? Tena manafotoana mihitsy a! Raha haka vola nefa dia voalohany. Iny ianao fa tama. I Tojo? Ie. Andraso. Fa hiasa ve ialahy ry Tojo sa tsy hiasa? Ha? Laha zao rehefa tsy asa rangahy ty a! Mandreraka. Zao votsotra ny vola be. Lasa le client fa ela loatra ianao. Tonga rangahy dia tsory rehefa tsy hiasa fa be ny mitady toerana. Azafady re ry izy mivady a! Tena tsy tafafo maraina fa niari-tory tamin'ilay zanako manavy. Tena mbola mamay be foana ange izy hatramin'izao e. Tadidio tsara ry Tojo fa ambonin'ny zavatra rehetra ny asa a! Ie, lolohavina tampon'ny loha izany. Fantatro tsara izany tompoko. Miala tsiny re ry zareo fa amin'ny manaraka, eny e, tsy averiko intsony e. Manahoana nareo tompoko? Manahoana? Ahoana? Inona ny anao izay madama? Hum? Araka ny tenin'i Tojo teo tompoko dia mbola tsy salama mihitsy ity zanakay ity e. Dia saika mba hoe enga vola hitondrana azy hiverina any amin'ny dokotera sy hamerenana an'ilay zokiny hianatra fa voaroaka ekolazy e. Hitanao amin'izany e! Vola foana, vola foana. Nefa tsy manaja asa ny vadinao. Za re tompoko maka fa tsy izy a. Ho soloiko ny anareo e. Manasa lamban'olona sy manao asa tselika ihany aho rehefa salama ny ankizy. Ah, tsy voalohanao izany e. Nts. Milela-paladia re tompoko fa marary ny zanako e. Nts, omeo izy raha miadana. Dia miala amin'ny karaman'i Tojo ihany izany a. Efa be dia be ange izay Ratrema e. Miangavy re a. Tena mandohalika aho e. Raha mba olona niteraka ihany nareo e. Mitsangana ianao io ramatoa ty fa aty daholo ny mason'ny olona. Omeo any izy re dia aleo mandeha any fa mandreraka be. Ein, reny ny azoko omena e. Any an-kafa indray mitady raha tsy ampy. Tsy misy omena intsony aty. Misaotra betsaka ary re a. Veloma nareo, veloma tompoko. Manao ahoana se ry Tojo? Ah, Monsieur Guillaume marina. Soa fa niverina ianao. Manao ahoana ianao Monsieur Guillaume? Ah, fa misy inona aloha e? Ary ohatran'ny miseto ange se zany sa marary ha? Ah, ka. Tsy maninona ry ahy. Zany hoe niari-tory fotsiny alina fa tsy salama ny ankizy e. Ka saika hanolo an'ity moterako sy jiro vaky tamin'ny fiarako ity ary Tojo a. Sady mbola maika be aho nefa izao. Oay, ao ataoko ka, ataoko aiza izany Monsieur Kio a? Ah, reto, reto. Ary tena masiaka be reto patron-nao reto a. Mba betsaka ihany ve aloha ny karamanao ato ry Tojo a? Angaha hita fa rehefa tsy maty mosary fa misy ny arotsaka isan'andro dia zay aloha e. Fa ahoana ry Tojo? Eny Monsieur Kio. Voarainao ihany ve le pourboire kely napetrako tamin'ny patron-nao iny e? Misy 100 000 francs zay le izy. Ah, ah, tsy voaray? Voaray ka, voaray iny. Ah, inona no tena marina ry Tojo a? Voarainao sa tsy voarainao e? Tsy mety kosa ange raha hoe tsy nomeny anao le izy satria ho anao no nanomezako azy tamin'iny fety iny e. Hein? Voaray ve? Tsy izany re Monsieur Guillaume fa tsy nomeny e. Saingy miangavy anao aho, aza tenenina azy izany fa sao roahiny ato aho ka ho veriko. Hein? Very? Eny oa. Olona manam-pahaizana be momba ny mekanika io ve ianao dia matahotra ho very ry Tojo a? Hein? Eh, tsy fantatrao tokoa mantsy Monsieur Guillaume a. Chômage teknika ny orinasa niasako voalohany sy ny faharoa. Avy eo indray moa nirofon'ny kaominina indray ny entana rehetra namidinay taorianan'izay. Efa asa fanimpirina izao e. Noho izany re tsy maintsy efiny ity e. Iny fa tamin'ny patron-nareo ko. Ka ahoana Monsieur Kio a? Izao manara-maso ny asan'ny Tojo izao e. Fa angaha misy tsy mahafa-po angaha? Ah, mifanohitra amin'izany aza misy ko. Toa hitako tsara resaka ery manko ianao sy Tojo ko. Eh, zany nanontany azy ka. Ah, tsisy nininona akory fa tamana tsara amin'ny asany hono izy e. Ay ve. Ka ho aloako eny ny volanao Monsieur Ratrema rehefa avy eo e. Sady efa ho vita koa tiako. Eny ary e, misaotra anao e. Tsy matokotoko mihitsy Monsieur Ratrema izany ka. Vita ity Monsieur Kio a. Ay, tsara izany. Misaotra anao. Fantatro fa manan'olana ianao ry Tojo a. Dia misy mba pourboire kely omeko anao ity. Aza atao hitan'izy mivady a. Andray marina. Ty. 40 be zao ve Monsieur Kio? Sao dia mba... Raiso fa mahafa-po ahy ny asanao ry Tojo a. Zay fa manaraka indray e. Misaotra betsaka ary dia ho tahian'Andriamanitra e. Eh, zay fa lasa, veloma e. Veloma ianao Monsieur Kio a. Gasy Tantara Gasy. Mba miramirana indray aho mody androany. Ah, aleo aloha tonga dia mba hametsehana laoka tsaratsara sy ronono an'ny ankizy e. Ah, tonga ary ary izy telo mianaka. Eh, ka nanao ny dimby kely ato. Ah, efa tsy dia maninona izy fa misaotra an'Andriamanitra e. Saika maty ny zanako raha tara kely ry Tojo a. Tsara aloha rehefa voavonjy izy e. Fa zao e. Reto misy sakafo nentiko aloha karakarao dia ty koa misy vola kely e. Soa fa nitondra an'ity ianao ry Tojo. Fa ahoana? Mbola nanan'ny dokotera vola anie isika e. Ah. Ny saram-pianaran'i Dona tsy maintsy naloa daholo fa mijaly ilay zaza tsy mianatra ela loatra ko. Ka ty e, tonga dia aloha avy amin'iny izany ko. Ah, fa angamba niova indray zato Ratrema sy Ramiadana. Sa taiza nahitanao an'ireto vola ireto? Tss. Ratrema mivady ve hiova rahoviana na hivadika tany aza ny lanitra e? Sinoa mpanao raharaha tao aminay izay no nanome anà pourboire 40 tamin'izaho nanamboatra ny fiarany e. Hitanao izany? Aiza ho aiza amin'izany ity patron anao? Malaza ratsy fitondra mpiasa mihitsy. Manodaiva azy mivady mpanambaka madinika ireo izao mahazo antsika sy ny hafa rehetra miasa ao aminy izao e. Atao ahoana fa izay re ny asa e. Tsy maintsy mandefitra fa sarotra ange ny mitady asa amin'izao e. Angaha io faralahan'asa? Raha izaho mihitsy no eo amin'ny toeranao dia mitady hafa aho. Dia miala ao aho rehefa mahita. Tsy mora izany amin'izao toe-javatra misy eto amintsika izao. Mpanararaotra sy mpanao tsindry azo lena dolo ny olona mpanana amin'izao ry Lalaina a. Tsy te hahalala anao izany izy raha tsy ny tombontsoany. Hum, toe-tsaina lomorona tsy. Nefa tsy maintsy iainana e! Ianao ange tsy maintsy mivelona tsinona ko. Ny ahy no tena tsy tiako dia enao an ataony tohatra fiakarana. Marina ange izany e! Enao ange izao mamelona azy e! Eritrereto hoe tsisy mpiasa ao na ray aza. Ratrema sy Ramiadana angaha mahay izay resaka fiara sy mekanika any? Hum! Sa Ramiadana mahay manolo motera? Ka na Ratrema ary ange tsy mahay akory. Ka hitanao amin'izany ary. Ka manam-bola izy dia mampiasa ny ananany ko. Ie, ny vola foana, ny vola. Hum, ry Lalaina a! Tsy maintsy miaritra ao ihany aloha tsika. Iza moa no mahita any aoriana any, mety mba hihiratra ihany ny masoandrom-piainantsika. Aa, ndana re ny sakafo karakaraina e. Sady za zany efa tena noana be e. Le ronono aloha ny andrahoina voalohany ry neny a. Faran'ny volana rahampitso izao dia mba misy ho raisina kely indray. Mhm. Any angaha izao ry Lalaina tsy atsasa-karama sisa ny raisina. Zara raha misy andoavana an'io fatrano. Tsy maintsy anesorany tsikelikely an'iny trosa iny mantsy ny karamany. Ka atao ahoana e? Zavatra efa nekena iny. Ampiana kely amin'izay karaman-jaitrako petako-fehy eo aloha. Esy. Hmm. Alina indray ity ny andro fa ndeha hatory aloha. Oay. Efa tapitra nahazo ny azy daholo ireto mpiasa. Za sisa no tsy nahatsondratrima. Inona moa fa tsy maintsy miandry izay sitrapony eto ihany izany ko. Ah! Ty eto kosa madamako. Ndry! Fa mbola misy andrasana angaha ry Tojo a? Efa fotoana firavana ange izao e! Ka tsy za no madama fa miandry an'izay koto karamako ao an! Za ange mbola tsy voantso e! Ka ianao angaha moa mahazo vola intsony ry Tojo a? Ah, fa ahoana madama? Fa ahoana ahoana e? Hazavao kely ange Ratrema a! Hum, ny karaman'ny lahy iray volana ange efa lany trosa e! Ny amin'ny volana manaraka aza atsasany sisa ny eo. Eh, eh, jereo ao Ramiadana ny kaonty dia asehoy azy eo fa mandreraka. Andriamanitro o! Ny fanarahantsika kosa ange hoe esorina tsikelikely ry ingahy Ratrema e! Nahoana kosa no tonga dia foanana toy izany? Elah no miteny an'izany fa za angaha moa nanaiky nanao hoe eny? Hehe. Eh, avia e! Io ny kaontinao, jereo tsara. Miampy ny tara lava nanesorana ihany koa satria tsy rariny raha hoe hitovy amin'ireo manaja fotoana ny tsy manaja fotoana ka. O ry ingahy Ratrema a! Sao dia tsy rariny kosa izao e! Mba mpiasanareo efa ela tato ihany nge ny tenako e! Tsy misy rariny sy tsy rariny letsy a! Na inona na inona ataon'lah a! Tsisy! Io ny kaonty mazava. Ny vola ato miasako. Aa za koa mba sahirana fa tsy tsy nareo ihany ka. Dia inona izany no andoavako ny hofatranoko androany? Asa! Problème an'lah zany fa tsy an'aly ty e! Tsisy ara ve na dia hoe 5000 ataoko frais aza e? Mba hitadiavako vola any amin'ilay rahalahiko any ambanivohitra. Tsisy hoa na ariary aza, oadray! Sao dia heverin'ny lafa mompera Pedro ary aty ka hiantra lava tsisy farany eto? Ataovy ampy ny nataoko hatramin'izay namonjeko ny zanak'ialahy narary izay. Aa, lasa koa fa tsy manam-potoana holaniana amin'ilay eto ka. Mbola maro ny zavatra hovonjeko sy hokarakaraiko. Andao raha miadana. Tojo, toa mivalo arika be ty ianao. Fa maninona? Marary nga? Hum, tsy marary ary lalaina fa tena kivy a. Lany trosa daholo ange ny vola karama e. Tsy nandray aho zao na ny ariary aza. Maninona tsara hoe? Zany e, lany. Dia ahoana ny hofantrano sy ny jiro ry Tojo a? Aiza no ahitana vola andoavana an'izany? Hum, tena tsy haiko intsony ry Lalaina. Tena badenina tanteraka ny lohako. Fa angaha tsy hoe esorina tsikelikely amin'ny karama isam-bolana indray no nifanarahanareo e? K'efa izay mihitsy ange fa nivadika tampoka Ratrema e. Tena lehilahy tsy mena-mivadika. 5000 ariary aza ange no niangaviako taminy lazainy fa tsisy na ny ariary ary e! Izy hono mba sahirana ihany koa. Ny inona hono no maha sahirana azy? Asa! Ireo vadiny telo samy velominy doly sy ny zanany amin'ny Ramiadana. Ka zany fiainany sy sitraponiko. Sady ankoatran'izay nge ry Lalaina dia hum! Mahonena mihitsy ny vava lazainy fa tsy mopera Pedrone izy ka hiantra lava izao. Ah, ndray izany vavany! Aa, aza miverina any intsony ianao fa mitedava safa ry Tojo a. Ô ry Lalaina, te ho gadrain'olona angaha? Hum? Mbola misy vola nefaina koa nge amin'ny volana ambony e. Aa, aleo any fa aza miverina any intsony ianao e. Olona mpanararaotra olona tsy vanona ireo. Ah, miala tsiny aminao ry Lalaina fa tsy maintsy efaiko aloha ny trosako vao miala ao aho. Sao dia heverinao tsy hanatanteraka an'izany aza Ratrema mivady? Olona marary mbola mahidy velona ange ireo e. Sady izay koa no hitako fa rariny e. Efa izao no mahazo anao mbola miseho marina ihany. Efa ataon'ny olona tapis. Hum, aoka re izay fa reraka ny saiko ry Lalaina. Mila mandinika aho izao mba hamahana an'izao olana ara-bola goavana izao. Hum, solofo mba misy an'ity karama keliko manjaitra ity e. Raha tsy izany dia nandry fotsy teto. Gasy tia tantara gasy. He, noheveriko fa tsy hipoitra intsony ange ialahy ity ry Tojo e. Eh, marina mihitsy izany ry ingahy Ratrema. Hum, fa ahoana? Raha ny sitrapon'ny vadiko aloha dia tsy hitanao teto intsony aho fa nasainy nijanona. Hum, hay izany ny vavany nefa mitaraina ireny maka vola aty amiko mandohalika ery. Toa nanenenako ny nanome raha izany. Ah, ze eritreritrao fa zaza marary ange no nangalana an'iny fa tsy nohaniny e. Sao mba olombelona mety harary ihany koa mantsy. Ah, tsy ahiana izany fa ny vola misy ny aina matanjaka e. Marina ny anao e. Fa inona indray hono izany resaka izany e? Saika tsy avelan'ny vadiny hiasa intsony hono izy e. Ah, tiany higadra izany ny vadiny. Mbola volanay mandehandeha ianao a. Hum, tsy fantany manko, za raha mba gagako. Andramo ange e, ny polisy no maka anao any an-tranonao any. Aza matahotra nareo fa vonona any anefa ny trosako na dia efa zao aza ny manjo ahy. Izay koa ny fahendrena e. Sady izay koa ange no nahabe trosa sy nampantra anareo e. Aleoko aloha mangina tsy miteny intsony fa manahirana ka. Asa aloha raha mbola hivaly ihany izao fahasahiranana izao indray andro any. Aleo aloha manao ny marina ihany e. Andriamanitra ô, tsy mitady harem-be toa an-dRatrema aho fa izay ampy hivelomako sy hanaovako ny adidiko ihany no angatahako aminao. Tsy aho hono ireo patron fanasako lamba dia ahoana izao? Mody maina fotsiny izany anio? Ao an-trano anefa dia tsisy n'inon'inona. Tsy maintsy mihevitra asa tselika hafa haingana dia haingana mihitsy aho ka. Ah, andraso fa misy sinoa mierikerika ry ary mitondra entana be dia be an. Aleo hoe atonoko iny e. Azafady ramose. Ahoana ny anao madama? Aza mitady olon-kafa fa aleo re za mba hitaona ny entanao a. Vitanao ve mitaona an'ireo madama? Mavesabesatra ihany ange ireo e. Ao fa vitako e. Hay, ka reo ary e. Sady atoroko anao ny trano hitondrana azy. Zay ramose e! Zay ve? Vita! Ay, misaotra anao ary e! Fa hono hoa, raha tsy dia vizaka loatra, mba afaka manampy io olona io hanadio ny tsenako ve ianao e? Raha toa ka maika na reraka aza tsy maninona? Ao fa ataoko e! Zarako aza misy asa ataoko raha izany famaizako ara-bola izany. Tena mazoto miasa ianao madama sady kinga. I madama iza moa aloha azafady e? Lalaina no anarako. Na ilainao isan'andro hanao asa aza anie za dia tsy maninona e. Eny e. Tsy afaka fotsiny nge le olona tokony hanao azy androany fa rehefa mila anao aho dia manafatra anao ihany na mandalondalova indraindray e. Eny ary ramose. Ah, ty ary e, ty ny volanao madama. Madame Lalaina. Misaotra, misaotra anao ramose a. Hay mbola misy olona tsara toy izao ihany eto amin'ity tany tiako. Ah, ka ze miasa mafy ange mendrika omena karama madama e. Zay fa veloma ianao e. Veloma ianao ramose. Ay, efa ato ianao? Eh, ary, ary inona ireny? Fa taiza ianao no nahita vola niantsenana be toy izao ry Lalaina? Famonjena avy any ambony e. Eh, reto ry Domona ataovy ao an-dakozia ao a. Marary angaha Domona? Tena vizana be aho izany ry Neny a. Sady manaintaina be ny tongotro. Fa maninona ny tongotrao? Ka lazainy nianjera tany am-pianarana hono ko. Ohatran'ny hoe manavy mihitsy anie ny fijeriko anao e. Ao e! Andriamanitro ô, tena mamay be ity zaza ity ry Tojo a! Marina ve? Ka io, io tsapaony e! Eny tokoa. Mbola misy ambiny ange ilay fanafodin'ny dimby tamin'iny, aleo hanomezana azy aloha e. Ka mandehana hoe alaivo vetivety. Andraso ary aloha e. Ah, Ity. Ary ny dimby angaha mbola tsy nalainao tany amin-dry Neny? Efa io milala eo ambadika io isika. Hay ve e! Ary tsy hitako akoriko. Ao aloha ianao omena an'ity fanafody ity ry Domoina a! Ao. Dia matory avy eo fa i Neny no hanao ny raharaha a! Eny Neny a! Inona indray re ity mahazo anay ry Andriamanitra ô? Eran'ny vazan-tany Neny sy Ndimby mikaroka fa hoe nentin'ny mpampianatra any amin'ny hopitaly any hono Domoina. Toa hoe safotra tsy nahatsiaro tena tany am-pianarana. Hmm, tsy maintsy avelako aloha ireto lamban'olona ireto fa ndeha hamonjy any aka. Raha ny filazan'ilay teo am-bavahady dia ao amin'ny urgence hono izy. Ato izany. Domoina, efa mahatsiaro tena ianao? Eny ry Neny a. Io Madame Angèle mpampianatra anglais anay. Manahoana ianao Madama? Manahoana ianao Maman'i Domoina? F'inona marina no tena nahazo azy ity Madame Angèle? Toa hoe nianjera tany am-pianarana ange hono izy e? Tsy marina izany Madama fa za aza mba gagako. Fa ahoana? Neny a! Mifona Neny a! Mifona fa nandainga sy nanafina taminareo sy dada. Ah, aoka izay aloha fa aza mitomany e. Aoka izay. Fafao aloha ny ranomaso dia tantarao an'i Neny miadana amin'izay izay zavatra tena nitranga. Zavatra, zavatra voadona ny tomobila tamin'ilay avy nianatra dia nipitika be. Ah, Andriamanitro! Za koa aza ange tena gaga mihitsy ny tantarainy an'izany. Dia ahoana? Dia mbola afaka nitsangana aloha fa tsy nanina fa le omaly iny ilay izy vao henoko nanaintaina be anà. Andriamanitro, fa maninona ianao manafina toy izany ry Domoina? Naninona no tsy niteny? Ka tsy dada sy neny ange tsy nasahirana be tamin'ny dimby narary dia tsy te hampitombo ny adin-tsainareo sy dada e. Hum, ary aoka izay fa za mitomany ianao ka. Fa fiara ohatran'iza le izy? Le fiara fiara menamena olona anankiroa ny tao anatiny dia lehilahy sy vehivavy. Dia nijanona izy? Hum. Niherika fotsiny izy dia nitsangana dia lasa izy nirivatra be. Andre kiaky ô. Ka nandositra fotsiny izao nge izany e! Fa nga tsisy nahita? Tsisy! Ary sao dia mba nandeha tany afovoan'ny arabe tany aza ianao sa nanapaka tsy nijery? Nandeha tany amin'ny trottoir tsara mihitsy aho fa tonga dia nifaohany fa naka sisiny be ry zareo. Mamy koa ngamba izany ko. Asa re! Ka tokony hanaovana fikarohana ange izany dia enjehina amin'ny lalàna e! Raha ny tena izy an, dia tokony nentin-dry zareo taty amin'ny hopitaly izy nijerena an'izay maharary azy. Dia ahoana anefa hozy ny dokotera? Mila mitaratra hono izy e! Ny dokotera manaiky fa misy tapaka angamba ao amin'ny tongony ao. Andriamanitro ô! Na ny dépense rehetra aza ange tokony etohan'ilay olona nandona e! Ka aiza anefa no ahitana an'izany intsony ry Madame Angèle a! Olona efa nandositra! Ny numéro an'ny fiara no tsy fantatra akory! Tadidiko tsara ilay fiara sy ireo olona tao anatiny raha hitako ry Neny a! Fa za aloha hangata-dalana kely aminareo mianaka mba handeha hamonjy an'ireo mpianatra e! Ny lozako ao fotsiny mantsy madama ireo mpianatra ireo no niandry anareo ho tonga ka izy irery ve moa no hajanoko eto fa efa mba eto ianao dia. Ah, dia misaotra anao re madame Angèle fa sahirana ianao. Ah, tsy misy fisaorana fa adidiko izany ka. Veloma madama dia mahereza a! Veloma Domona! Aza mieritreritra fianarana aloha fa ataovy izay hahasalama tsara a! Veloma tompoko. Ka nanahoana ny valin'ilay fitsarafana ry Neny? Hmm, marina ny ahiahin'ilay dokotera akia. Hmm, misy tapaka hono ny tongotry ndry ao. Ah? Dia andramana asiana plâtre aloha. Dia raha tsy mahomby izany izay an, dia voatery hiroso amin'ny fandidiana. Dia na hoe hosihana vy hono. Andriamanitro. Dia ahoana izany ry Neny a? Mifona ry Neny a. Mifona fa mampiditra fahasahiranana anareo sy Dada. Tsisy hadisoanao izany ry Tomona a. Tsy fitandremana sy hetraketraky ny mpanana indray anie izany e. Mandositra rehefa avy mandratra olona. Aa, aleo aloha ho any am-piasana an'i Dada ndry fa sao hariva eo ihany ny andro ka. Eh. Lalaina, fa misy inona maka aty am-piasana ianao e? Hmm? Tojo a, any amin'ny hopitaly anie Domona e. Ah, maninona tsara? Ka torana tany am-pianarana any koa tamin'ny roa izy dia naterin'ny mpampianatra azy tany amin'ny hopitaly e. Za tany am-panasan-damban-dry Madame Rondro no nantsoin'i Neny sy Ndimby. Fa naninona ry Lalaina a? Hmm? Ka voadonan'ny fiara hono izy. Andriamanitro ô! Dia ahoana? Velona ve ny zanako? Izy efa mahatsiaro tena fa ny tongony misy tapaka. Efa avy nitaratra izay. Dia ahoana izany ry Lalaina a? Niantoka ilay fiara nandona azy sa ahoana? Zavatra efa fako omaly ange izany hono ry Tojo fa tsy androany e! Ilay tongony nitarainany tamintsika nandraiky nampanavy azy iny. Hay ve e? Mafy vava be ny zanakao sady nanafina fa tsy te hampiditra fahasahiranana antsika hono izy e! Aiza no tsy sahirana amin'izao n'inon'inona ko? Tena zaza adala tsy. Dia ahoana ilay fiara nandona nefany? Hum. Notazaniny fotsiny hono dia lasa izy nitsoaka toy ny tsy teoko. Tena olona tsy vanona tsisy ilana azy. Hum, Tojo a! Tsy maintsy asiana plâtre izy na hodidiana dia asiana vy ilay tongony. Andraso aloha fa reny Ratrema mivady fa tamy manantona aty e. Fa misy inona indray no toa tonga manakotaba am-perinasa aty toy izao ianao madama a? Manahoana nareo tompoko? Manahoana? Tsy izany re fa niditra hopitaly ilay zanakay vavimatoa fa voadonan'ny tomobile. Hum, mba ambin-doza koa nareo tony nefa efa sahirana a! Angaha moa izany zavatra fidiny na fanahiniana madama a? Ee, ka inona indray izany izao no nahatongavanao aty ka? Hilaza an'izany amin'ny vadinao? Mahazo mandeha lah fa efa akaiky koa ny ora firavana e! Amin'ny dimy sasany izao. Saika hilaza aminy tokoa. Ary mba hiangavy vola aminareo fa mety ho didiana izy fa misy tapaka re ny tongony a! Raha resa-bola indray aloha tsisy intsony e! Efa niteny taminao aho tamin'ilay farany iny teo iny a! Ka ny karaman'ny vadiko ange ny alaiko fa tsy misambotra aho e! Izany ny vavanao nefa ny vadinao aza saika tsy avelanao hiverina hiasa intsony. Hum! Dia aiza no andoavanareo ny vola nefa izao ianao ity tonga miladilady ety ihany? Mbola ny aty ihany no mahavonjy. Eh eh, ela be izany Ramatoa Ramiadana fa ny olona aty mijery antsika daholo gaga fa omeo vola any izy aloha andehanany ka. Hay, ze kaoty karamany sisa zany amin'ity volana ity no omeko azy dia tsy mandray vola intsony koa izy amin'ny faran'ny volana e. Eh, samy miala tsika amin'ny faran'ny volana a. Henonao tsara izany madama a. Tsy maninona ze ataonao e. Mbola valin'Andriamanitra aminao izao. Hum, sao moa tsy mimenimena indray hoe toa tsy nandray na ariary aza raha tonga ny faran'ny volana. Ny volana ity nefa vao manomboka. Iny ry Tojo a. Misaotra madama a. Izay fa ndana amin'izay aloha vonjeo ny zanak'ialahy ry Tojo a! Rahampitso indray tsika miresaka, tongava amin'ny lera a! Hein? Dia mba asaivo mitandrina koa ny ankizy rehefa mandeha eny amin'ny arabe fa tsy efa lehibe ve izany zaza izany e? 15 taona ka. Ye izany izy ko! Mampiditra fahasahiranana ny ray aman-dreny fotsiny nefa efa izao no mahazo anareo. Nts. Andao ry Tojo a! Veloma nareo ary e! Veloma e! Jere anie izany fitiavan-tenany e! Ny asany ihany. Izy ihany no tsy maintsy tompoina na am-bavahoana aza ilay zanak'olona. Mhm. Ianao koa nge tokony handefitra ihany fa efa fantatrao ihany ny toetrany e. Ka ahoana no handeferako amin'ny olona toy ireny ry Tojo a? Hita fa efa manao tsinontsinona anao izao. Ianao izany tsy mbola hiady ny zonao mihitsy. Sarotra be izany hoa ny amin'ireny olona ireny. Raha ny tokony izy koa ange tokony haka congé ianao amin'izao fahasahiranana lehibe izao e. Mhm. Aza manantena an'izany re ry Lalaina raha mbola ao ny miasa. Ka arakaraky ny andeferanao aminy vao mainka anaovany anao ko. Lalaina a, tena zava-dehibe ny mandefitra. Aa, ary aoka izay fa aza mampitombo adin-tsaina eo intsony ianao e. Be dia be nge ny olona voan'ny tsindry hazo lena fa tsy hoe tsika irery ihany akory e. Raha tsika irery ihany dia hoe miangatra ny lanitra. Hein, dia ahoana ary ny atao e? Tonga dia ho any amin'ny hopitaly izany e? Fa ohatr'inona ny volamena? 7000. Ka tsy ampy izany ko. Tsy fantatra izay fitsaboana mbola atao, indrindra raha hoe didiana izany izy. Ka aiza anefa tsika hanao hita fanampin'ity vola ity e? Ah, andao aloha fa mety misy olona afaka hamonjy antsika ihany e. Fa hono a? Mbola lavitra be nga? Ah, ka, ity ny tranombarotry le rangahy. Ay, mandana ary fa za hiandry eto e. Andry, fa ahoana? Nga tsy nahazo? Toa miverina sady ity ianao ko. Tsy mbola nandalo teo hono izy androany nefa milaza mbola ho avy eo. Dia ahoana izany ry Lalaina? Ka aleo andrasana ihany aloha e. Iny e le ramose ry Tojo a! Aleo tonga dia anatonako. Ndana ary e. Manahoana ianao ramose? Manahoana i Madame Lalaina moa? Eny tompoko. Ay, ka tonga hitaona entana angaha? Tsy dia izany re tompoko no nahatongavako aloha. Ka tsy marina tsy izy io? Fa saika hila vonjy aminao aho. Niditra hopitaly re ny zanako a, dia tapaka ny tongony, dia tsy maintsy atao plâtre. Tsy ampy be dia be nefa ny volanay. Fa aiza ny vadinao ka? Tsy miasa? Efa naka vola tany amin'ilay patron izy fa tsy ampy e. Miangavy milela-paladia re tompoko ô. Hiasa tao aminao aho hanonerana ny volanao. Mba ekeo re e. Tena izy io. Tena Monsieur Kyo io. Andraso aloha. Monsieur Kyo? Tojo. Hay ve ka ianao izany olona tadiavin'ny vadiko izany e? Fa nga vadinao izy ka? Ee. Fa nga mifankahalala koa nareo? Eh, eny madama. Mpanamboatra fiara ao aminay nge izy e. Hay ve e! Ka izy anie le nitondrako entana nanome an'le vola niantsenako indray andro ry e! Azy io tranombarotra lehibe io ry Tojo a! Zany ve? Fa hono a, zanakao zany le marary ry Tojo? Eny Monsieur Kyo a! Voan'ny accident dia tapaka ny tongony. Eny amin'ny hopitaly izy izao. Fa le olona nandona azy tamin'ny fiara no nandositra nitsoaka fotsiny. Ah, zay. Ka zao no izy a? Eny tompoko. Tsy misy afa-tsy ity amiko ity ny sisam-bola aty amiko, izany hoe 500 000 francs. Dia omeko anao aloha ity hamonjenao ny zanakao ry Tojo a. Tena misaotra betsaka re Monsieur Kyo a. Aza matahotra ianao ramose fa ataoko ny asanao a. Anoneranay ny volanao izany. Toy ny ataon'i Tojo amin-dry Ngaratrema ihany e. Any izao efa tsisy karama raisina intsony amin'ity volana ity ko. Tena mba ratsy fanahy koa nge le Ratrema izany e. Gasy samy gasy izao nefa dia tsy mahay mifanavotra ve rangako? Mampalahelo mihitsy izany e. Angaha hita tsy moa Monsieur Kyo a. Aa, zay ary aloha fa andeha hamonjy an'ilay zanakay any amin'ny hopitaly izay e. Dia mbola mamerina ny fisaorana betsaka anao ihany. Ndao fa tsisy fisaorana Monsieur Tojo a. Dia mirary fahasalamana ho an'ny zanakao aho e. Veloma ramose a. Eny ary e, manaraka tsika amin'ny resaka bebe kokoa momba ny asa fa tsaboy aloha ny zaza Madame Lalaina. Misaotra anao mialoha Monsieur Kyo a. Sitrana ihany ianao ty anaka. 10 andro nijanonana tany amin'ny hopitaly. Efa afaka mitsangana manao zavatra ange ary neny e. Ah, aza mbola mihetsiketsika be loatra mihitsy aloha ianao fa sao dia hidiran-doza eo indray ka. Ary misy fiara miklaksona izany. Andraso jereko fa ataovy izay ataon'i neny e. Iza akia izany? Sao dia Monsieur Kyo? I Dada io ry Neny a! Dada dia... Oay! Ary tsy ilay tomobilina nandona ahy ve io? Aiza Neny ry Domona a! Alaivo ity harona ity e! Mety alinalina vao tonga fa mbola haka entan'olona. Ahoana ry Tojo? Io angaha ilay zanak'ialahy hoe voadona ka? Io izy indrindra io ingahy Ratrema. Hay ve? Oh Ratrema, ary toa mibanjina antsika tsara ity izy. Za mbo gaga ko. Tena io mihitsy ilay fiara menamena. Ary eo mihitsy ilay olona tao anatiny fa tadidiko tsara mihitsy. Ah, Domona a! Maika izay fa haingana ianao e! Ndry, inona ary ity mampianana anao ity? Ho avy ary dada! Aiza? Eh, io, izay fa lasa izay. Ordomona a! Fa manina ianao no tsy miantso ahy e? Efa hoe aza mbola mibatabata entana mavesatra aloha ianao. Jerena ety ianao fa hatsatra be indray e! Neny a! Tsy izany ange no mahatsatra ahy fa ny fahitana an'ilay fiara teo e! Fiara inona? Le fiara nentin'i dada teo. Hum, fiaran-dRatrema mivady ange ki iny e, an'ireo patron an'i dada. Neny. Fa maninona? Hita neny. Iny ange le fiara nandona ahy e. Maninona tsara? Eny hoa. Iny fiara iny mihitsy hoa no nandona ahy. Ary eny le olona tao anatiny. Tena tsy rariny kosa akia izany ka! Tena azon-dry antoka tsara ve nefa fa iny e? Eny hoa, iny fiara menamena iny mihitsiny. Ary izy mivady ireny no tao anatiny. Le nijery ahy nianjera fotsiny dia lasa nandositra. Tena tsy nampoiziko hoe patron esan'i dada ireny. Reny no izy ireny? Reny izany ilay olon-tsy valahara. Raha tsy reny koa ve moa hahavita an'izany hoe hifoaka olona dia lasa mandositra izany e? Ary tena tsy hanaiky an'izany intsony akia aho fa hitory a! Ho entiko daholo ny taratasin-dry rehetra tany amin'ny hopitaly. Neny a! Hiady amim-panana ve ianao e? Mitovy mihitsy ndry sy ny dadan-driko, olona kanosa. Fa tadiavinareo avela ho vitavita fotsiny amin'izao ve izany e? Aa, ampy akia izay a! Io ndry io ny vavolombelona. Tsy manaiky aho raha tsy honerany daholo ny vola lany rehetra. Aleo higadra mihitsy e! Tsia ry Neny a! Tsisy tombontsoa azo amin'izany ange e! Tsisy tombontsoa azo amin'inona e! Ka raha maty teo ary ndry dia ahoana? Ka efa tsy maty aloha fa tapa-tongotra fotsiny dia isaorana an'Andriamanitra. Tsy mety amin'izany ary Domoina a! Aleo faizina mpanao ratsy hatsapany tsara ny tsy nety nataony. Tsia, avelao ahy izany ry Neny ka! Zavatra efa vita izany. Hum, gaga amin'ity ndry ity ary Domonako. Toa ndry indray ity no miaro ny olona olo-meloka ohatr'ireny. Azy sy Andriamanitra ny azy e! Mbola ho tsarain'Andriamanitra amin'izany izy. Izany ve ny hiakarana sy hidinana anahirana eo? Tadidio fa izy ange ry Neny manam-bola foana e! Manisy bola izy dia efa afa-maina fotsiny. Ie moa izany toetranareo. Eo ko. Hmm. Izany ny zava-misy iainana amin'izao ange ry Neny e. Hmm. Kapoka ray mihitsy ianao sy ny rainao ah. Hmm. Dia ho kakaizan'ny olona koa ange isika avy eo e. Aleo kakaizany ihany e. Ohatray, izany ny betsaka mahafaty ny olonako, ny hena-maso sy ny tsy fahasahiana mijoro amin'ny rariny. Tsy hadinoko mihitsy anie akia ny latsalatsany sy ny fampifilafilany tamin'izaho mba niangavy vola tany e! Eh moa ka izy no tokony hiantoka ny lany rehetra? Olona tsy vanona matesan-drao aman'alina mihitsy ireny! O ry Neny a! Mandiava azy tongotra aman-tanana sy ny tavany e! Tsy mahazo miverina miasa any amin'ny Ratrema intsony ianao ry Tojo a! Ry, fa maninona ry Lalaina a? Na misaraka isika rehefa tsy hitady asa hafa ianao. Fa ahoana e? Olona tsy matahotra an'Andriamanitra ireny e. Hay ve ka izy mivadika iny nandona an-janako tamin'ny fiara sy ilay saika nahafaty azy? Ah! Marina ve izany ry Tomona? Eny ry Dada. Fa ahoana ry? Tadidiko ilay fiara, ilay nareo tonga teo ankeo ireny. Dia tadidiko koa ilay ry zareo. Dia izay no nahataitra sy nahagaga ahy. Lalina indray re izany anako. Dia inona no atao amin'izany e? Tsika anefa ananana rema vola 220 dia ahoana? Tsy ho gadraina e? Za mihitsy aza no saika hanagadra sy hitory azy fa tsy nety ny zanakaoko. Noho izany tsy maintsy miala ao ianao e. Dia atao ahoana ilay volan'olona ry Lalaina a? Hum? Ka misy olona afaka hamonjy antsika any e, Monsieur Kyo. Dia ho any isika rahampitso. Omena ny volan-dRatrema ary hifindra hiasa avy hatrany any amin'ny Monsieur Kyo isika. Eny arako. Dia izay notantaraiko anao rehetra izay teo izay ny zava-misy Monsieur Kyo a. Na aiza aza ange tsy te hiverina any intsony e. Ah, ka azoko ampino nareo mivady ny amin'izany e. Dia miverena amin'ny alatsinainy fa ho jereko anio zoma ny poste azoko ametrahana anareo e. Dia aloavy ny volany. Fa ahoana ry Tojo? Complet moa ny permis anao? Ie, misy ko. Aiss, mety tsara izany ka. Zay ary e, zay fa mbola maika aloha an. Eny ary e. Gasy tia tantara gasy. Ô ry Tojo a! Inona ny dikan'izao fasahin'lah miditra tara be aty am-piasana izao ka? An? Olona firy izay no efa tonga teo dia lasa? Votsotra fotsiny. Hay mba fantatrareo ihany fa ilaina an? Inona no tian'lah lazaina e? Inona? An? Izao ramose a! Iny averinay aminao iny ny kaontim-bolanao aty aminay. Manomboka izao dia miala tsy miasa ato aminao intsony Tojo. Inona tsara hoe madama? Ataonay inona koa izay volanao? Tsy fantany angaha fa olona manontany ny orony ity? Eh, raiso ny vola dia lasa ianao mandeha moramora any e. Tsy miasa ato Tojo e. Ampy anay ny zavatra nataonareo. Nareo mivady no nandona an-janakay tamin'ny fiara ary saika nahafaty azy. Ity angaha olona mirediredy? Manana porofo an'izany angaha ianao? Tandremo kely ny vava fa sao hifoterako amin'izany a! Tsy ho voavidin'ny volanao daholo akory ny olona rehetra ry madama a! Voavidiko tsotra izao mihitsy fa ho eto any izay ho entinao ein! Manana ohatrinona ianao sa hivarotra tanindrazana? Eh eh, ela izany fa izao e! Fidio fotsiny izay tianao madama na higadra ny vadinao a! Na hijanona nefa ny trosany any hetsiny aty aminay, zay ihany. Ha! Ahoana tsara hoe ingahy Ratrema a? Izany no ao anaty kaontim-bola e! Aa, asehoy azy Ramatoa Ramiadana fa mandreraka be aho. Aa, io! Mazava be io Andriamatoa Randrianirina Tojoniaina a! 600, sady misy ny sonianao mazava tsara koa. Tena olona mpisoloky tsy vanona nareo e! Tsisy miraharaha izay vavanao madama a! Ny teny mandeha fa ny soratra mitoetra. Io no ao amin'ny bokim-bola. Raofy ny vola kely ao dia tsisy ilako an'io akory. Tojo a! Tsy. Tadidio fa raha vao mandingana eo ny tongotr'ialahy ry Tojo dia ny fonja no miandry an'lah a! Hiantso polisy avy hatrany aho ein! Lalaina, atody miady amam-bato re tsika e! Mandehana aloha fa za hijanona hiasa. Eny ary e! Mbola anareo ny teny farany aloha fa raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao. Marina tsy mba maty akory e! Tsy ho afa-maina izay manao ny tsy rariny eto amin'ity tany ity. Lasa ry Tojo a! Toa tena alina be ty ianao ry Tojo. Sady jery ange ty ianao e. Fa tahaky ny inona e? Nampitomboiny avo telo eo ange ny asa fanaoko e. Amin'izay tsy avelany hipetrapetraka mihitsy aho. Tena lanaka ary lalaina, marina moa. Hum, ao aloha mba oro kely ny lamosiko e. Ao ary raha orina ianao e. Dia rehefa avy eo tonga dia misakafo dia matoria maka aina. Eh, ka asa raha hinana fa tena vizana mihitsy aho zany ko. Hano ny hanina fa vao maika reraka eo ianao ko. Dada ô. Ahoana izay anaka? Hiezaka tsara amin'ny fianarana dia tsy maintsy ataoko izay avahako BEPC amin'ity fa aza matahotra dada a. Rehefa afaka bac aho dia asa hanampy anareo sy neny. Ezao tsara aloha ny fianarana ry Tomona a. Ho averiko io vola Monsieur Kyo io amin'ny latsinainy dia aleo za rery no hiasa any aminy fa tsy maninona. Ndry, toa mifoha maraina sahady ianao? Vao amin'ny 6 latsaka anie izao e! Eh, ka asainy tonga alohaloha any io sabotsy ko. Andeha ho any Diego ange hono izy efa mianaka amin'ny herinandro iny e. Ratrema mivady sy ireo zanany anankiroa ve? Eh, Asa izany olona ajanony eo izany na iza na iza. Nisy olona nalainy ange hono hisolo azy mandra-piveriny e. Hay ve e? Dia hafiriana hono no hijanonany any? Herinandro eo eo hono. Izay fotsiny ve no hijanonany handehanany any lavitra be any? Olona mpanana ve io hitanao amin'izany e? Tsy maintsy mitady izay fomba handaniany ny volany izy. Hum, lasa fa misotro kafe eny an-dalana eny e. Eny ary e. Izao aho ity dia asaina tonga maraina fotsiny noho ny filam-baniny. Ankoatra an'izay moa, amoronana asa mihitsy na dia tsy misy aza. Ndry, ary atao inona ity quatre-quatre no avoaka? Ndry, sady toa sary ze nahitana be nge izany e, fa ho aiza ary? Tsisy adino ve ny entana Ramatoa Ramiadana? Manahoana ianao ry Ingahy Ratrema? Dray, manahoana lahy? Ah, tsisy adino e! Hay! Efa voatohanao daholo ange ny laina rehetra e! Izy roalahy sisa andrasana. Ka tsory hoe fa taraiky e! Za aloha hanafatra tsara an-dRandria momba ny asa ato aloha an! Fa ahoana patron? Fa ao izy izany e? Départ zao de zao ho any Diego. Hay ve? Fa nga tsy amin'ny herinandro indray ka? Zao de zao ka! Efa reo daholo lesy ny bagazy a! Ka raha zany re ry Ingahy Ratrema mba mangataka vola kely aho zany aloha raha handeha nareo ko. Vola inona foana mbola diadiavin'ny lahy ty ry Tojo a! Ary andeha nareo ahoana fa aiza ny entan'ny lahy ka? Ah, entako? Tsy azoko ange ny lazainao ry Ingahy Ratrema. Zay! Mandeha miaraka aminay zao ialahy mifandimby amiko mitondra fiara. Sao dia verin'ny lafa etsy Anosy ary ty Diego no izaho irery no faty amiliany a! He! Ka ianao kosa ange ramose tsy nilaza an'izany tamiko e! Ka sahirana aho dia sendra mba hadinoko e! Ndao! Ah, ndray kosa ry ingahy Ratrema a! Ny vady aman-janako aza tsy mahafantatra an'izany akory dia hitaitainao? Tokony ho vonona foana raha ny tena izy e! Izany mihitsy ko! Ao anatin'ny asa daholo anie izany e! Saofera ange no tena andraikitrao e! Aleo ary aloha haka akanjo sy lamba vetivetika any an-trano dia hiteny amin-dry zareo e! Tojo, f'inona ity mampikoropaka anao toy izao? Zany raha tsy saika hankarapoka mihitsy. Fa nga tsy miasa? Maika be ary Lalaina a! Amboary kely aloha ny entako fa hiainga zao dia zao. Haingana ianao, miaraka amin-dry zareo andeha ho any Diego hono e! Zao? Eny hoa! Efa miandry eo ivelany amin'ny fiara eo ry zareo. Fa ahoana koa ary izany? Omaly toa tsy nisy fitenenana an'izany. Adino hono e! Inona koa no adino eo fa fanahinina mihitsy ngamba. Eny e, na mety hevitra vao novolavolainy alina hoe entina indray Tojo. Tena olona tsy manjary mihitsy ireo patron anao ireo ka. Ka ahoana vita ve? Mandodona ange ry zareo e! Ty, ty e, ty. Tena tsisy ninininona koa avelako anareo zao a! Ary aiza Domona? Lasa naka kahie any amin'ny namany any izy hanarahany lesona. Ndimby mbola matory. Zay ara fa lasa aho e! Soavadia dia tongava soa ry Tojo a! Ary aza malahelo fa mbola hisy farany zao ry Lalaina a! Karakarao tsara ny ankizy dia mandehana any amin'ny CQE ianao amin'ny latsinainy, zany? Eny e, tsy maintsy makany aho. Zay ara fa veloma e! Veloma Tojo a! Ty eto le tranombarotro Monsieur Guillot. Mbola tsy hitako eto ny fiarany an. Angamba mbola tsy tonga. Ah, aleo hoe anontaniako ry mpivarotra ry. Andriamanitro ô! Lasa any Japon hono Monsieur Kyo. Misy dia tampoka tsy maintsy nalehany any ary mbola tsy fantatra izay hiverenany. Dia inona indray re ity Andriamanitro ô? Mandra-poviana re ny fiainanay vao tsy ohatr'izao intsony? Tena mahakivy izy izany. Dia inona indray no ataoko? Tsy maintsy hitady asa tselika hafa indray aloha izany satria larobia vao manasa lambako. Ndry, ary efa mivoha ny trano. Efa tonga ato izany Domona avy nianatra sa? Domona! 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 Fa misy inona? Fa maninona ianao? Nisy olona avy any am-piasana ny dada tonga nilaza teo ry neny. Maninona? An? Niharan-doza hono ny fiaran-dRatrema ho any Diego. An? Dia ahoana? Any amin'ny hopitaly daholo zareo fa Naratra mafy daholo. Andriamanitra ô! Tojo a! Tojo a! Ah, tena andeha ho any ary Domona a! Za koa andeha ry neny a! Dia atao aiza ny zazakely? Ah, aleo zao ihany ny any a, aleo za ihany no any. Dia minana vary nareo dahy. Zay fa lasa a! Eny ary neny a! Andriamanitro ô! Enga anie tsy maninona izay vadiko izay. Ity izany ilay hopitaly dia aiza? Iza re nanatonana e? Ah, andraso aloha hanantona ery aho. Any ambony angamba hono. Aiza koa ny tohatra. Azafady tompoko. Lalaina. Ah, ah, Tojo, Tojo, Andre, Tojo a, Andriamanitra ô tena i Tojo, tenenao ve io e? Za ty ry Lalaina tsy maninona. Misaotra anao Andriamanitra. Neveriko fa tsy avotra tany intsony ianao ry Tojo a. Aoka izay fa tsy naninona aho e. Fa iza no nandrenesanao? Hum? Nisy olona tany am-piasana anareo tonga nilaza tao an-trano tao amin'ny tomony e. Ranomaso avozona ny an'ny tomona ny tonga. Ary aoka izay ry Lalaina a. Tena fahagagana ange e. Na ny kely aza tsisy voakasika afa-tsy ity kika kely amin'ny tanako ity ihany. Fa iza no nitondra ny fiara? Ka izy e, i Ratrema. Asa izay nahazo azy teo fa navilambila ny fiara. Fa angaha mamo? Mamo inona fa ny hadalany e. Natory angambany izy. Nefa dia za foana ange no mitondra matetika e. Dia ahoana? Angaha tsy loza ry Lalaina? Maty tsy tra-drano ange izy roalahy zanany e. Andriamanitro ô! Raha miadana zao mbola tsy mahatsiaro tena ao amin'ny réanimation ao. Ary Ratrema? Ratrema indray tapaka ny tongony vao nasiana plâtre ao. Dia ny tratrany koa no misy voadona fa izy aloha mahatsiaro tena tsara e. Hum, aza manenji-dresy re ry Lalaina a. Ary andao tsika hijery azy eo fa tsisy havana mikarakara mihitsy nge ry zareo na ny ray aza e. Fa maninona ka? He, raha mba fantatrao mantsy fa angaha misy tia azy ny fianakaviany e. Ry zareo ireo nge miolonolona miseho azy mahavita tena e. Angamba mijery fianakaviana izany mihitsy hatramin'izay. Tsisy tafiditra ao aminy mihitsy ny havany. Raharaha koa izany. Andao fa atsy izy e. Madame Lalaina, raha ohatra ka handatsa ahy no hahatongavanao dia mivoaha ianao azafady a. Tsy mba manana toe-tsaina an'izany aho Ratrema a. Tsy mba mahazatra ahy ary tsy nitaizaina anay izany. Dia mamangy amin'ny fahoriana aloha. Eh, misaotra e, misaotra. Tonga hanampy ny vadiko no hahatongavako eto amin'ny maha patron ny vadiko anao fa atao hoe tsisy fianakaviana mihitsy nareo aty e. Atao inona moa fianakaviana e? Ho avy hangataka fotsiny raha salama ianao? Sa handatsa koa amin'izao zava-mahazo azy izao? He, azafady ry madame Lalaina a, tsy mila fianakaviana aho fa vitanay sy ny volako izay mitranga eto. Eh, he, he. Dia mbola izany ihany ve ny teninao nefa izao nefa zavatra manjo anao e? Ataoko ihany ny tsy hiteny. Eh, eh, ka tsy mila anao miteny koa aho e. Mandehana ianao mandehana fa i Tojo ange ny olaiko eto e. Andeha mihitsy koa ka. Enga anie ka ho vitan'ny vola be anao tokoa ianao. Lalaina inona ary ity? Aoka izay fa hopitaly ange ny ato e. Lasa ry Tojo a! Ao fa karakarao tsara ao ny patron anao. Gasy tia tany Taragasy. Dia za akia ry Domona ny vaovao sy ny zavatra niseho tany a! Oay! Faly be aho rehefa tsy naninona i Dada ka. Izy aloha tena tsy naninona e! Hitanao izany fitondran'Andriamanitra. Izany ange ilay nataoko an'i Neny hoe mbola ho tsarain'Andriamanitra amin'ny ataony izy e! Tia Ratrema dia tapa-tongotra toa anao koa saingy ny azy dia tena tia amin'ny ranjo mihitsy, nosisihana vy lava be mihitsy. Mampalahelo ihany aloha izy amin'ilay maty zanaka e! Sady tonga dia anankiroa be izao. Tsoriko an-dry kely fa za tsy malahelo azy a! Reny mbola vavany tany amin'ny hopitaly e! Nefa dia ny ataony izao nefa miverina aminy. Mino aho fa mbola hiova kosa angamba izy ry Neny ka. Efa famaizan'Andriamanitra ange izao e! Enga anie! Hum, tena mahatsiaro reraka loatra ary Lalaina miasa ao amin'ny Ratrema. Tafahoatra loatra ny nanarotany ahy ka. Mbola tsy tonga foana angaha Monsieur Q? Mbola tsy tonga e! Fa ahoana? Angaha tsy mbola miova toetra ihany ny patron anao? Eh, ianao marina. Vao mainka aza loza noho ny teo aloha ny ataon'izy mivady ao. Ohatran'ny hoe mamaly faty ahy mihitsy tamin'ny nahafaty ny zanany iny. Fa angaha hono ianao no namono ny zanany ka tsy izy ihany amin'ny familavolan'ny fiara? Izany ihany no efa nandomany an'i Domoina. Asa re, efa ho ray volana sy tapany nge zao no nahavoa azy an'iny loza iny e! Fa tena ohatran'ny romotra mihitsy izy ao. Ka tsy mandaitra aminy mihitsy anie izany ilay fitenenana hoe soa lahy vao hay hamindra e! Ze teneninao aminy mihitsy e! Ohatran'ny rano tondraka ao an-damosin'ny gisa, ny azy ihany na tsy mety aza. Hum! Za mba nanantena hoe mba hiova izy kanjo. Hmm, tsy miova izany re ry Domona a. Tanana efa zatra mitsotra io. Hmm. Aleo miala ao raha izany ry dada ka. Tadiava olon-kafa sao dia misy zavatra mahazo anao indray eo. Ka efa eo an-dalam-pitadiavana mihitsy angahy e. Ny tosany koa efa voaloa rahateo ka. I Monsieur Kyo koa ity tsy fantatra hoe ahoanako. Za aloha andeha hatory fa mbola andeha hianatra maraina aho e. Mandehana fa zay koa izao andeha hiakatra any e. Andry, fa misy inona? Toa feno olona mitangorona be teo anoloan'ny tranon-dRatrema izany. Ny lanitro! Misy fiara mpamonjy voina. Eh, mpamonjy voina mijanona ireo. Loza! Tena may ny tranon-dRatrema. Kila tanteraka. Ratrema, fa misy inona? Tojo a! Loza lesy e! Maty ary Tojo a! Nodoran-dRalany ny trano rehefa avy nandroba anay izy e! Lasany daholo lesy ny vola! 20 lahy mitam-piadiana anie ny tao e! Very lesy ry Tojo a! Andre tsiaky ô! Very letsy a! Loza inona re ty manjo anao ry Ingahy Ratrema? Fialonana lesy izao a! Mialona ny renanay izy ry Tojo a! Tsy fantatro intsony na iza na iza no ao ambadik'izao letsy a! Iza indray moa izany no endrikendrehanao eo ry Ingahy Ratrema fa vokatry ny zavatra nataonao daholo izao. Ary madama nankaiza? Indrisy lesy e. Fa ahoana e? May daholo ny ilany manontolo e. Nentin'ny ambulance any amin'ny hopitaly any izy. Tojo a, ampio aho lesy a. Ampio aho letsy ry Tojo. Mampalahelo ahy indray ity iziko. Tena levona lesy ny harena rehetra. Indrisy lesy e, tsisy azo raisina intsony a. Ny fiara sisa lesy no ao a. Eh, ok izay ry Ingahy Ratrema, dia mahereza e. Inona izany no azoko atao aloha izao e? Gasy tia tany Taragasy. Dia izany indray ny zava-niseho tany e. Dia mbola tsy hiova toetra ihany? Ah, dia tsy fantatro intsony ry Lalaina. Nampangoraka indray aza nijery azy ko. Aza manody. Ka ny tody nga misy fa ny atao no miverina e! Zay le hoe aza manao ratsy ihany fa ny valiny avy eo an, avy telo eny. Mivavaha ho azy e! Efa voa izy aza latsena tsony reto a! Dia nanahoana aloha le raha miadana e? Hum, tena tsy maty hijery. Ny ilany havia iray manontolo iny tena mahatsiravina. Minainaina toy ny zazakely mihitsy izy ao. Mbola hiverina any izany ianao? Ka tsy maintsy mbola miverina any aho e. Tena tsy hitako intsony ity ry Tojo a. Ny mpiasa ity a miala tsikelikely. Ny client nandositra daholo. Ny vola vidina fiara tapitra nitsaboana an-dRamiadana. Tena perte tanteraka ary tsy nampoiziko toy izao ny niafarako letsy ry Tojo a. Marina. Angaha hita ry Ingahy Ratrema. Ary aza malady manary toky aloha raha mbola velon'aina e. Ka tsy misy mpiraharaha intsony aho tiako. Foana tao anatin'ny indray mipi-maso lesy ny momba rehetra ry Tojo a. Marina moa e. Ka ahoana andeha ho any amin'ny hopitaly izany tsika sa? Asa na andao ary letsy a. Manino ange izany telefaonina anao izany e? Ndraso tokoa e. Allô? Eny tompoko. Ie, izy indrindra ity dokotera. Fa misy inona e? A? Maty? Tsia, aa, eny e, misaotra anao dokotera. Ho avy aho e, ho avy aho e. Fa misy inona indray ry Ingahy Ratrema a? Hum? Mampalahelo letsy a. Maty lesy Ramiadana, maty hoa. Maty? Eny hoa, maty e. Na dia na dia nandaniako ny fara-fananako rehetra aza dia maty ihany, maty izy letsy a. Tena loza ray loza roa fa tsisy ohatran'ity mahazo an-dRatrema ity marina. Indrisy letsy ry Tojo a. Tsy nahavita na inona na inona ny vola e. Tsy nahavitra ny ain-janako sy ny aim-badiko akory e. Tsy mahavidy aina ny vola be letsy ry Tojo a. Tsy hoe mandatsa anao ry Ingahy Ratrema fa diso tara loatra ny fahatsapanao an'izany e. Ataovy anatry ny sisa mba hivanao tetra amin'izay e. Ampahatsorana no itenenako anao an'izany. N'inon'inona aloha dia miombona alahelo aminao aho e. Mahaiza mionona fa izay no anjara e. Eny letsy a, tsy manome tsiny an'lah anie amin'izany e. Ary misaotra nampionona. Ankehitriny aa tsy mitana anao intsony aho fa mandehana soamatsara ry Tojo a. Aa, tsy afaka ny handao anao aho raha tsy vita daholo ny fombafomba rehetra amin'ny fandevenana ny razana e. Dia ilaozako irery eto ary ve aloha ry Ingahy Ratrema? Misaotra letsy a! Tena lehilahy tsara fo ianao ry Tojo a! Sambatra ianao manana an'izany toetranao izany. Za aloha efa nanana eritreritra ihany fa tsy ho avotra intsony Ramiadana e. Ny dokotera aza ange efa kivy taminy e. Nifarana teo izany ny tantaran-dRatrema. Nandao azy ny vady aman-janany sy ny harem-beny. Tsy hoe mbola manana vady anankiroa izy akory e! Ataon'ny olona inona koa efa tsy manambara efetiko. Ny volany ihany ange akia no nitiavan'ny olona azy e! Dia tsy miasa ho any intsony izany Dada? Ka inona intsony moa retsy ny asa atao ao a? Sady efa nitso-drano handeha koa nge izy e! Ohatran'ny hoe ahatsiaro ny tenako olona afaka izany ary zareo a! Nefa malahelo azy ihany e! Dada sy Neny ô! Mba midina kely nge azafady fa misy olona mitady anareo io e! Iza izany retsy? Ah, Monsieur Kyo marina, manahoana ianao? Tena ela izany. Ah, manahoana nareo ato aloha? Oay, Monsieur Guillot, mipetrapetraha. Izao ny atao aminay ko. Ah, tsy maninona mihitsy ka, tsisy olana e. Ah, misaotra betsaka. Renay fa toa hoe lasa tany Japon ianao, Monsieur Guillot ko, sady lasa tampotampoka be. Ah, nanotrona ny fatin'ny raiko aho dia Mbola sahirakirana nikarakara sy nandamindamina tany e. Anisan'izany ny fananana rehetrarehetra sy ny sisa e. Zany ve? Mamangy amin'ny fahoriana zany Monsieur Guillaume. Eh, misaotra betsaka anareo. Olona ange no nanontaniako ny tranonareo ry Tojo e. Ary hono hoa, inona no nanjo ny tranon-dRatrema ka? Nandalo tany anefa ianao? Tena saika hampanao zavatra aho no sady hoe hijery anao ko. Loza ange no nahazo an'i Ratrema e. Norobain'ny jiolahy tao izy dia nidora ny tranony. Zany ve? Henoy tsara fa ho tantaraiko anao ary e. Dia zay sy zay ry Monsieur Kyo a. Tena mampalahelo koa zany e. Izy koa aloha tena nanosihosy ny madinika loatra e. Efa iray volana sy tapany aho izao no tsy niasa raha vao niala tao. Zany ve? Ee. Ka zao ary e. Sôfera no tena ilaiko anao ry Tojo a. Asa tsy haiko raha mety aminao zany e. Misy ohatran'izany indray ve Monsieur Kyo a? Io mihitsy ange no tena spécialité-ako e. Ny fiara ao koa betsaka rahateo. Azonao sy ny fianakavianao ampiasaina koa rehefa hoe misy ilana azy e. Dia misaotra betsaka anao sahady ry Monsieur Kyo a. Dia nanokatra tsena vaovao koa aho ka ilaiko hanao caissière ianao raha mazoto Madame Lalaina. Ah, ndray tena vonona aho Monsieur Guillot a. Tena mazoto be aho. Hay, ka asa zao raha tonga dia afaka hanomboka hiasa nareo rahampitso an? Ka na zao dia zao ara ve moa maninona e? Ah, eny e, aleo rahampitso maraina fa makà aina tsara aloha. Tongava amin'ny 7 sasany an. Eny re ry Monsieur Guillot a. Ah, zay e. Dia ity misy avance kely ry Monsieur Tojo a. Ah, ndray marina. Eh. Misaotra betsaka anao. Eny ary e. Tsisy mihitsy ato zoko. Eh, eny, eh, zay fa lasa fa dia rahampitso mihaona e. Eny re tompoko, ianao ity nijerem-potsiny fa tsisy ninininona akory. Ah, tsy maninona e. Za aza no ohatran'ny miala tsiny fa ohatran'ny hoe tonga tampoka aty ohatr'izao ko. Tsisy tsininao izany fa isaorana aza ianao nisahirana nitady anay taty ko. Ah, eny ary fa dia velomy nareo e. Velomy ianao Monsieur Kyo, rahampitso izany e. Fito volana izao no niasantsika tato amin'i Monsieur Kyo a. Tena niova tanteraka ny fiainantsika ry Lalaina a. Ela ny ela ka zay aho vao nahatsiaro tena niaina ry Tojo a. Sady tena mpampiasa mitsimbina mpiasa mihitsy ity Monsieur Kyo ity a. Ah, dia tena mbola tsy nahita ohatr'izany anefa dia izy anie dia hoe olona vahiny fa tsy malagasy toa antsika akory e. I Tojo a! Ohatran'ny miantso Monsieur Kyo izany a. Ahoana izay Monsieur Kyo? Hariva loatra nareo androany. Sady mahatsiaro reraka fa eto mody ny fiara dia dia rahampitso maraina aho miandry an'i eto e, amin'ny 8 ora. Misaotra betsaka re Monsieur Kyo. Ah, tsisy fisaorana fa andeha vonjeo ny ankizy e. Ah, andao andeha hiasa ry Lalaina. Aleo mandeha aloha na tamin'ny 8 aza no nasain'i Monsieur Kyo tonga sao be embouteillage ka. Ndao ary e! Ny ankizy koa anie efa lasa nianatra daholo e. Aiza indray ary re izao ny lalana e? Hum, aleo rangahy ty fa aty zao mivitsivitsy mpandeha. Faly ery Monsieur Guillot tamin'ilay fiara namboarinao omaly. Le Toyota, le nomeny gadoa be a. Angonongony indray aloha ikendrena fidiran'ny mpianatra manaraka e. Zay aloha e. Sady indimby. Oay, tandremo ry Tojo a! Oay, loza, voadonako ve izy teo? Asa, ndeha jere aloha ka. Tonga dia nanitsy teo alohan'ny fiara mihitsy izy. Fa inona ary ty ataonao ty ry dada? Te hamono tena angaha ianao? Azafady fa tsy tazako e. Voadonako angaha ianao teo? Naratra? Ao e? Tsy ry tovolahy, natahotra aho. Taitra dia namonjy nipetraka fa nangovitra be. Tena tsy tazako mihitsy ianao teo. Ka ianao koa nge tsy nijery fa tonga dia manitsy fotsiny e. Efa badena ny masoko ko. Noana koa aho e. Ao aloha raisiko ny tananao dia mitsangàna ary e. Eh, misaotra e. Zay. Misaotra. Tsy maninona intsony? Ah, ah, tsy maninona ka. Ty misy vola kely ary omeko anao hividianana sakafo e. Misaotra betsaka ry tovolahy fa dia sahirana amiko ianao ko. Ary hono hoa, fiaranao angaha ty? Fa ahoana? Mba miangavy anao raha mety mba hanatitra ery ambony ery ko. Eny mantsy no tena toerana fangatahako fa eto misy tompony ko. E divan'ny olona eto ary tovolahy. Hay ve izany fotsiny e. Miakara ary aorianao fa tsy maninona e. Misaotra. Lalako ihany mantsy iny. Toa ampiakaran'i Tojo ato anaty fiara ilay olona. Naratra angaha? Hum, tsy naninona akory izy fa terintsika ery ambony ery fotsiny fa eny hono izy no hangataka e. Hay ve e. Ao ve radada? Eh, marina mihitsy ka. Kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana ry Tojo a. Ny ambany mbola ao ambony ary ny ambony mbola ambany e. Fa. Dia tena tsy tadidinareo tokoa ve hay e? Ah, ah, fa iza ianao? Ratrema e! Ratrema le mpanakarena fahiny e! Zao sisa ny niafarako. Mpangataka e! Ry lanitro! Tena marina ve izany? Eny ry Tojo a! Noheveriko fa tsy ho tonga amin'izao toerana izao na oviana na oviana. Manenina be aho tsy nitsinjo ny farany ry Tojo a! Tsy nahapozy tokoa ny Ratrema. Eny hoa! Tena loza e! Nefa mbola tsy tara izao raha mbola te hanarina ny fiainanao ianao ka hiova amin'ny tsaratsara kokoa ry Ratrema. Raha mbola velon'aina misy foana ny fanantenana e. Misaotra leroa. Tsisy olombelona tsy diso fa rehefa mahatsapa tena ka vonona hiala amin'ny zavatra tsy mety dia izay ny zava-dehibe indrindra ry Ingahy Ratrema a. Tena marina ny anao ry Madame Lalaina ka ee ajanony eto aho fa tonga dia misaotra betsaka anareo mivady e. Omeo vola any izy ry Lalaina raha misy any aminao a. Ity misy 2000 anao e. Andray man. Tsy mendrika an'izao fiantranareo izao akory ange hay e! Tsara tso-drano re ry Ingahy Ratrema a! Zay fa veloma ianao fa mbola maimaika izay a! Amin'ny manaraka raha sendra hitanay eto dia hanateranay akanjo ianao e! Eh, misaotra e! Misy saringo-bolo-damba tokoa aty. Ma mandra-pihaona ary e! Andray! Tena mahalasa saina lalina ny tantaran-dRatrema a! Mpanefoefo fahiny nefa mpangataka ny niafarany, lasa katrami. Tena tsy tadidiko mihitsy izy raha tsy izy no niteny a! Na za koa aza ko, amin'le volombava be sy akanjo rovidrovitra sy maloto. Na izy aza lasa osa vetivetiko. Tena tsy nahavita nitana alahelo taminy aho ry Tojo a! Atao inona koa nefa izany e? Fahasoavana be izao no efa nomen'Andriamanitra antsika. Izay ange ilay noteneniko e, valin'ny fandeferana sy ny fiaretantsika izao. Tsy misy ohatran'ny mamela heloka ihany ny mety ry Lalaina a! Marina ny anao. Manatitra sakafo sy fitafiana azy tsika rehefa malalaka. Izay sady tonga koa ny tsikako. Amin'ny firy nga izao? Amin'ny 7:50. Gasy Tantara Gasy. Nifarana teo ny tody tsy nisy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanjo. Niravo. Anjary Liva. Ioly. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.